Am-pifaliana indray no iarabana antsika mbola manohy ny fanarahana izao famelabelaran-kevitra ara-tsoratra masina izao. Ny lohateny hodinihintsika androany dia hoe ny adin'i Armegedona sy ireo loza fito farany. Inona moa izany adin'i Armagedona izany? Inona ny amin'izany loza fito farany izany? Indraindray ny olombelona eto amin'ity tany ity dia efa tena leo mihitsy raha vao resaka loza, resaka ady no resahana. Ary misy mihitsy aza no manova ireo fandaharana raha misy mijery fahitalavitra ka resaka loza, resaka ady, resaka herisetra sy korontana no mandeha eo amin'ny fandaharana. Ny bokin'ny Apokalypsy dia mitantara amintsika ny amin'ny nisian'ny adin'i Armagedona, ny amin'ny nisian'ny loza fito farany. Tena zava-misy tokoa ve izany? Ahoana no fiantraikan'izany eo amin'izao planeta Tany izao? Ahoana raha hisy loza natioraly maneran-tany mifanesesy eto amin'ity planeta Tany ity? Mety hametra-panontaniana isika hoe, fa maninona moa no avelan'Andriamanitra hitranga izany e? Nahoana no dia ekeny hiseho eo amin'ny olombelona amin'izao taranaka ankehitriny izao ny amin'izany loza izany, loza fito adin'i Armagedona? Rahoviana no hitranga izany? Ary ho aiza ireo vahoakan'Andriamanitra mino mankatò ny teniny manara-dia azy amin'ny fotoana izay hitrangan'izany loza fito farany izany? Moa ve efa manakaiky izany fahoriana lehibe izany ny tantaran'ity tany ity? Moa ve efa eo am-pototry ny loza fito farany izao havelomantsika izao? Andao isika hijery handinika ny soratra masina indray. Ao amin'ny bokin'ny Apokalypsy, Apokalypsy toko faha-14 ny andininy fahenina manao hoe, Ary hitako fa indro nisy anjely iray koa nanidina teo afovoan'ny lanitra, nanana filazantsara hotorina amin'izay olona monina ambonin'ny tany, sy amin'ny firenena sy ny fokom-pirenena sy ny samihafa fiteny ary ny olona rehetra, nanao tamin'ny feo mahery hoe, Matahora an'Andriamanitra, ka omeo voninahitra Izy, fa tonga ny andro fitsarana. Tian'Andriamanitra isika haneho fankatoavana sy fanajana Azy. Ary manohy ilay hafatra manao hoe, Miankohofa eo anoloan'izay nanao ny lanitra sy ny tany sy ny ranomasina ary ny loharano. Mitaky amintsika ny hiverenana amin'ny fiankohofana amin'ilay Mpahary indray izany, ilay nanao ny lanitra sy ny tany sy ny ranomasina ary ny loharano. Ahatsiarovantsika ny amin'ny famoronana izany. Ahatsiarovantsika ihany koa ny amin'ny Sabata ny Baiboly, izay natao hahatsiarovana ny asa nataon'Andriamanitra nentina nahary izao tontolo hitan'ny masontsika rehetra izao. Ao amin'ny Apokalypsy toko faha-14, ny andininy fahasivy sy ny fahafolo ihany koa, dia misy hafatra lehibe anankiray entin'ny anjely manao hoe, Ary nisy iray koa dia anjely fahatelo nanaraka ireny ka nanao tamin'ny feo mahery hoe, Raha misy miankohoka eo anoloan'ny bibidia sy ny sariny, ka mandray ny marika eo amin'ny andriny na amin'ny tanany, dia izy koa no hisotro ny divain'ny fahatezeran'Andriamanitra izay naidina teo amin'ny kapoaky ny fahatezerany, tsy miharoharo zavatra, sady hampijaliana amin'ny afo solifara eo anatrehan'ny anjely masina sy eo anatrehan'ny Zanak'ondry. Hafatra anankiroa izay miresaka fiankohofana, na isika miankohoka amin'ny Mpahary ny lanitra sy ny tany amin'izao androm-pitsarana izao, amin'izao andro iainana feno ny filazantsara mandrakizay izao, na isika miankohoka manoloana ny bibidia sy ny sariny. Ny ady lehibe eto amin'ity tantaran'ity tany ity dia ny adin'ny fiankohofana, ady na hiankohoka eo amin'Andriamanitra isika na hiankohoka eo amin'i Satana. Ady eo amin'ny fisainantsika, ady eo amin'ny safidintsika. Andriamanitra dia miantso vahoaka manokana. Ary eo amin'ny Apokalypsy toko faha-14 andininy faha-12 dia izao no ilazany azy, Indro ny faharetan'ny olona masina, dia izay mitandrina ny didin'Andriamanitra sy ny finoana an'i Jesosy. Mitsapa ny fahatokiantsika Andriamanitra manoloana izany ady izany. Tadidinareo ve ny tantaran'ny naman'i Daniela telo mirahalahy, rehefa nanamboatra sary olona volamena ny mpanjaka Nebokadnezara? Nanery azy ireo mba hiankohoka amin'ity sary olona volamena ity. Resaka fiankohofana izany. Tsy nanaiky ary nandà hatramin'ny farany ny hiankohoka amin'Andriamanitra sandoka tsy mpahary ny lanitra sy ny tany ireto sakaizan'i Daniela telo mirahalahy ireto. Ary amin'ny andro farany, amin'izao fotoana ivelomantsika izao. dia mbola hampiditra an'io ezaka mitaona ny olona hiankohoka amin'andriamanitra sandoka io mandrakariva Satana. Hiezaka mandrakariva izy mba hahatonga antsika hiankohoka amin'ilay bibidia sy ny sariny. Ao amin'ny Apokalypsy toko faha-15 andininy voalohany dia izao no ambaran'ny Tenin'Andriamanitra, Ary hitako fa indro nisy famantarana iray koa tany an-danitra, sady lehibe mahagaga, dia anjely fito izay nanana lovia fito farany, satria ireny no enti-mahatanteraka ny fahatezeran'Andriamanitra. Inona moa ity hoe fahatezeran'Andriamanitra ity? Ny fahatezeran'Andriamanitra dia tsy fahatezerana amin'ny mpanota fa fahatezerana amin'ny fahotana. Mandritra ny loza fito farany dia ho afaka tanteraka ny famindram-pon'Andriamanitra, hanala ny tanam-pitiavany Andriamanitra ary dia hiseho handrakotra an'ity planeta tany ity izany fahatezerana vokatry ny fahotana izany. Ireo loza fito farany ireo no anjara sahaza an'ity tontolo feno fikomiana ity. Rehefa ho voatory ny filazantsara manerana izao tontolo izao, rehefa handray ny fanapahan-keviny ny tsirairay, na hiandany amin'Andriamanitra na hiandany amin'i Satana. Rehefa izany, dia hanamafy ny fametrahana ny mariky ny bibidia eo amin'izay miankohoka aminy Satana. Ireo mankatò an'Andriamanitra dia hankatò Azy am-pitiavana mandrakariva. Rehefa izany kosa, dia hiseho amin'izay ireo loza fito farany hihatra amin'ity tany ity, ary aorianan'izany dia ho avy Jesosy Kristy. Ireo no trangan-javatra hifanesy, araka ny ambaran'ny faminanian'ny bokin'ny Apokalypsy azy. Fanontaniana mipetraka dia hoe aiza no misy ireo olon'Andriamanitra amin'io fotoana hirotsahan'ny loza fito farany io? Moa ve efa afaka izy ireo, efa any an-danitra ve izy ireo sa mbola miaina hanatrika ny fahatanterahan'izany loza fito farany izany? Tadidinareo ve fa tamin'ny andro izay nisian'ny loza tany Egypta tamin'ny nanafahana ny zanak'Israely, dia tao anatin'ny tanànan'i Egypta ireo vahoakan'Andriamanitra kanefa narovana tamin'ny fomba manokana tamin'izany fotoana izany. Apokalypsy toko faha-15 andininy fahavalo dia izao no ambaran'ny Tenin'Andriamanitra, Tsy nisy nahazo niditra tao amin'ny tempoly mandra-pahatanteraky ny loza fito nentin'ny anjely fito. Hiaina sy velona hanatrika izany loza izany eto amin'ity planeta tany ity ireo vahoakan'Andriamanitra kanefa Hojerentsika fa Andriamanitra dia manana planina feno fiarovana, feno fitiavana, feno fiadanana ho an'ny vahoakany na dia ao anatin'izany zavatra izany aza. Rehefa handray ny fanapahan-keviny ny tsirairay avy amin'izay fotoana izay, dia ho tanteraka ny ambaran'ny Apokalypsy toko faha-22 ny andininy faha-11 manao hoe, Izay manao ny tsy marina, aoka mbola hanao ny tsy marina ihany, izay maloto, aoka mbola hihaloto ihany, fa izay marina kosa mbola hanao ny marina ihany, ary izay masina dia mbola hihamasina ihany. Hiavaka roa ny antokon'olona eto amin'ity planeta tany ity amin'izay fotoana izay, ireo marina sy ireo tsy marina, ireo masina sy ireo tsy masina, ireo madio sy ireo izay tsy madio. Io no krizy farany hihatra eto amin'ity izao tontolo izao ity, ny hoe hiandany amin'Andriamanitra ve isika sa hanotra tanteraka an'i Kristy. Apokalypsy toko faha-16 andininy voalohany. Ary nahare feo mahery avy tao amin'ny tempoly aho, nanao tamin'ny anjely fito hoe, Mandehana, aidino amin'ny tany ny ao amin'ny lovia fito fenon'ny fahatezeran'Andriamanitra. Nahoana moa no antsoina hoe loza fito farany ity loza fito ity. Satria efa nisy ny loza voalohany, hitantsika ny amin'ny nanafahana ny zanak'Israely avy any Egypta. Tamin'ny tana maherin'Andriamanitra. Natao izany mba ho fananarana antsika, ho fianarana ho antsika, handraisantsika lesona mba tsy hanjo antsika ny amin'ny loza fito farany. Tahaka ny niarovan'Andriamanitra ireo zanak'Israely no hiarovany ihany koa ireo izay miandany aminy, ireo izay manolo-tena hiankohoka aminy. Izy ilay Mpahary ny lanitra sy ny tany. Izy ilay Mpamonjy sy Mpanavotra antsika. Izy no tokony hiankohofana. Mandritra an'io fotoana io, eto amin'ity planeta tany ity, ny zanak'Andriamanitra, tahaka ny nahateo ny zanak'Israely, tahaka ny nidiran'ireo sakaizan'i Daniela tao anatin'ny lafaoro misy afo mirehitra, kanefa ny tana-maherin'Andriamanitra. no miaro azy ireo. Manolotra finoana matanjaka ho antsika Andriamanitra. Finoana miankina amin'i Kristy. Finoana miaritra ny zavatra rehetra. Finoana izay maharitra mandrakizay. Misedra fitsapana sy fahoriana isika. Eny, marina izany. Ary mbola hisedra izany isika. Isika vahoakan'Andriamanitra. Isika miandany amin'Andriamanitra mandritra ny loza fito farany. Hanatrika izany isika. Kanefa dia Andriamanitra mihitsy no miaro antsika. Ary Andriamanitra no hanafaka antsika. Apokalypsy toko 7 andininy 9 manao hoe, Rehefa afaka izany, dia hitako fa indreo nisy olona betsaka tsy tambo isaina avy tamin'ny firenena rehetra sy ny fokom-pirenena sy ny olona ary ny samihafa fiteny, nitsangana teo anoloan'ny seza fiandrianana sy teo anatrehan'ny Zanak'ondry, niakanjo akanjo fotsy sady nitana sampan-drofia teny an-tanany. Ireo no avy tamin'ny fahoriana lehibe, ary ny akanjony nosasany sy nofotsiny tamin'ny ran'ny Zanak'ondry. Ary noho izany dia mitoetra eo anoloan'ny seza fiandrianan'Andriamanitra izy, ka manompo Azy andro aman'alina eo amin'ny tempoliny. Asehon'ny faminanian'ny Apokalypsy fa ireo vahoaka izay hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra dia vahoaka avy tamin'ny fahoriana lehibe, vahoaka nandresy tao anatin'ilay ady lehibe ifanaovan'ny tsara sy ny ratsy, niaritra fitsapana mafy, niaritra Fahoriana mivaivay, kanefa niaraka taminy mandrakariva Andriamanitra. Ary ankehitriny dia miara-manjaka amin'Andriamanitra izy ireo. Apokalypsy toko 7 andininy 14 hatramin'ny 17. Ary ilay mipetraka eo ambonin'ny seza fiandrianana dia hamelatra ny tranolainy handrakotra azy. Tsy ho noana na hangetaheta intsony ireo, ary tsy haninona azy ny masoandro na izay hafanana akory. Fa ny Zanak'ondry, izay eo afovoan'ny seza fiandrianana, no mpiandry azy ka hitondra azy ho amin'ny loharano ranon'aina. Ary ho fafan'Andriamanitra ny ranomaso rehetra amin'ny masony. Izany dia midika fa avy nandalo fahoriana ny vahoakan'Andriamanitra, kanefa Andriamanitra kosa namonjy, nanavotra azy, ary mamponina azy mandrakizay ao anatin'ny tontolo feno fiadanana. Andeha hojerentsika tsirairay ny amin'ireto loza fito farany ireto. Ny voalohany dia ny amin'ny vay ratsy izay mampahory. Ao amin'ny Apokalypsy toko 16 ny andininy faharoa manao hoe, Dia nisy vay ratsy sady mampahory. Ny olona rehetra, ireo izay tsy manaiky an'Andriamanitra dia iharan'izany vay izany. Asehon'Andriamanitra izany mba hilazany amintsika tsirairay avy fa ny toky sy aro rehetra dia ao amin'i Kristy. Hanampatra ny fahefany Satana hiteny fa izy no mpiaro, izy no mpampahory, izy no mpampijaly. Asehon'Andriamanitra kosa amin'ny alalan'ity vay ratsy ity fa ny fiarovana dia ao amin'i Jesosy Kristy irery ihany. Io no lazain'ny mpanao salamo manao hoe, Andriamanitra no aro sy hery ho antsika. Izy no mihazona antsika amin'ny tana-maheriny. Loza faharoa dia ny amin'ny ranomasina izay miova rà. Ao amin'ny andininy fahatelo amin'ny Apokalypsy toko 16 manao hoe, Ary ny faharoa nampidina ny tao an-doviny tamin'ny ranomasina, dia nody rà tahaka ny ran'ny olona maty ny ranomasina, ary maty ny zava-manan'aina rehetra teo. Hitantsika fa ilay bibidia dia hiezaka hanapatra ny fahefany, hiteny manao hoe tsisy mahazo mividy, tsisy mahazo mivarotra, eo am-pelatanany ny fahefana ara-ekonomika. Kanefa Andriamanitra kosa miteny fa izany ranomasina mivadika rà izany dia midika fitotonganan'ny toe-karena, tsy misy azo ianteherana intsony. Asehon'Andriamanitra fa ny antoka ara-ekonomika rehetra dia eo am-pelatanany. fa tsy eo am-pelatanan'i Satana, tsy eo am-pelatanan'ilay bibidia. Ny loza fahatelo dia ny amin'ny ony sy ny loharano izay mivadika ho ra. Ao amin'ny Apokalypsy toko 16 andininy 4 manao hoe, Ary ny fahatelo nampidina ny tao an-doviany tamin'ny ony sy ny loharano, dia nody ra ireny. Devoly, ny Satana, ilay bibidia, dia hiezaka hanapatra ny fahefany, hamono, hanameloka, hahafaty ireo mpino an'Andriamanitra mitana ny didiny, manaraka ny sitrapony, miankohoka eo amin'ilay Mpahary ny lanitra sy ny tany, hanapatra ny fahefany ny devoly, hamongotra hatramin'ny fakany, hiezaka hamono handripaka ny vahoakan'Andriamanitra. Ilay ony sy loharano miova rà dia midika fa eo am-pelatanan'Andriamanitra. Izy no loharanon'aina. Maneho aina ny rano ary Izy no mihazona an'izao tontolo izao. Izy no mihazona amin'ny fahefany ny heriny ny aina rehetra eto amin'ity planeta tany ity. Apokalypsy toko faha-16, ny andininy faha-5 sy faha-6 manao hoe, Ary nahare ny anjelin'ny rano aho nanao hoe, Marina ianao, ilay ankehitriny sy taloha dia ny Ray Masina satria efa nitsara toy izany ianao. Fa ny ran'ny olona masina sy ny mpaminany no nalatsany ka dia rà kosa no nomenao sotroiny ary tandrifiny ho azy izany. Rehefa mivadika ho rà ny loharano sy ny ony dia anehoan'i Kristy izany fa ny fiainana rehetra dia ao aminy. Izy no Tompon'ny aina, Izy no Tompon'ny fiainana ary dia asehony ho hitan'ny zanak'olombelona rehetra eto amin'ity planeta tany ity izany. Loza fahefatra, ny masoandro dia ho lasa mandoro. Apokalypsy toko faha-16 ny andininy fahavalo sy ny fahasivy. Ary ny fahefatra nampidina ny tao an-doviny tamin'ny masoandro, dia nasaina nandoro ny olona tamin'ny afo izy. Ary may ny hafanana be ny olona, dia niteny ratsy ny anaran'Andriamanitra, izay manam-pahefana amin'ireny loza ireny, izay sady tsy nibebaka mba hanome voninahitra azy. Ireo loza farany ireo dia maneho fa maro ny olona natoky ny fampianarana sandoka, ny zavaboary, no niankofany. Ny Andriamanitra masoandro no nontompoiny. Ilay Andriamanitra izay noindraindrainy. Io no lasa tonga nandoro azy. Ny fanompoana marina rehetra dia ao amin'i Kristy. Izany no asehon'ity masoandro mandoro ity. Niankofan'ny olona ny masoandro. Iankofan'ny olona ny andron'ny masoandro. Nandoro an'ireo olona mpiakoka aminy ireo izany, satria ny fanompoana marina dia ao amin'i Kristy, ary izay mitoetra ao amin'i Kristy ao amin'ny Avo Indrindra no monina ao ambany aloky ny Tsitoha. Tian'Andriamanitra ny hanompoantsika Azy marina. Ny loza fahadimy dia ny amin'ny fahamaizinana. Apokalypsy toko faha-16 ny andininy faha-10 manao hoe, Ary ny fahadimy nampidina ny tao an-doviny tamin'ny seza fiandrianan'ilay bibidia. Dia tonga maizina ny fanjakany, ary ny olona nitsakotsako ny lelany noho ny fanaintainana. Mitady fahamaizinana ity izao tontolo izao ity. Miala amin'ilay fahazavan'ny Baiboly. Miala amin'ilay fahazavan'ny Soratra Masina. Tsy manaraka ny Tenin'Andriamanitra. Ataon'Andriamanitra ho tonga aizina hanarona azy ity izao tontolo izao ity. Fa tiany haseho kosa ny fahazavana dia ao amin'i Kristy irery ihany. Salamo faha-19 andininy faha-500. Fanilo ny tongotro sy fanazavana ny lalako ny teninao. Hoy Jesosy Kristy ao amin'ny Jaona toko fahavalo ny andininy faha-12, Izaho no fahazavan'izao tontolo izao. Tian'Andriamanitra haseho fa ny fahazavana dia ho ao aminy irery ihany. Ilaintsika ny manaiky ho tarihin'ny Soratra Masina. Ireo izay tsy mino an'Andriamanitra dia hanamafy ny fony mandrakariva. Ambaran'ny andininy faha-11 fa miteny ratsy an'Andriamanitra izy ireo. Miteny ratsy an'Andriamanitry ny lanitra noho ny fanaintainana sy ny vainy, sady tsy nibebaka tamin'ny asany. Vao mainka hanamafy ny fony ny olombelona, vao mainka hihatery saina izy ireo. Zava-doza ny manamafy ny fo tsy hankatò an'Andriamanitra. Zava-doza ny tsy manokatra ny saina handray ny fahazavan'ny Soratra Masina. Raha manao izany isika, dia ho voasarika miandalana ho any amin'ny fahamaizinana eto amin'ity izao tontolo izao ity. Ilaintsika ny mitoky amin'ny fahazavan'Andriamanitra. Ilaintsika ny manaraka an'i Kristy. Miadana sy milamina isika, voaro isika ao amin'i Jesosy Kristy. Izy no fiarovana ho antsika. Izy no hery ho antsika. Izy no toky ho antsika tsirairay avy. Ny loza fahenina dia ny amin'ilay adin'i Armagedona. Ny teny hoe Armagedona dia avy amin'ny teny anankiroa, teny hebreo izy io. Ny teny hoe Ar sy ny teny hoe Megido. Midika hoe tendrombohitry ny fandringanana. Tadidintsika tsara ny tantaran'ny zanak'Israely eo amin'ny bokin'ny Mpitsara. Rehefa voahodidin'ny fahavalo izy ireo, toa tsy mahita toky ho amin'ny fandresena intsony, toa ohatran'ny efa kivy satria ho lasa-ko babo. Amin'ny tana-maherin'Andriamanitra no iarovany sy amonjeny ireo vahoakany ireo. Ny Apokalypsy toko faha-16 ny andininy faha-12 manao hoe. Ary ny fahenina, nampidina ny tao an-doviny tamin'i Eofrata ony lehibe. Dia ritra ny ranony hanamboarana ny lalan'ireny mpanjaka avy amin'ny fiposahan'ny masoandro. Ny onin'i Eofrata. dia ony anankiray izay namakivaky an'i Babylona. Izany ony izany no mitondra rano rehetra ilaina ho eo amin'io tanànan'i Babylona io. Io onin'i Eofrata io ihany koa no entin'ny bokin'ny Apokalypsy misarika ny saintsika ny amin'ilay loza fahenina farany. Maneho olona manko ny rano. Maneho an'ireo olona izay velona eto ambonin'ity planeta tany ity ho ritra ao anatin'ny fotoana fohy, ho voaringana ao anatin'ny fotoana fohy rehefa ho avy Jesosy Kristy, ilay Mpanjakan'ny mpanjaka, hanafaka amin'ny fomba mahagaga ireo vahoakany, dia ho ripaka ireo ratsy fanahy rehetra izay tsy nanaiky ny sitrapon'Andriamanitra, tsy nanaiky hiankohoka tamin'ilay Andriamanitra Mpahary ny lanitra sy ny tany. Amin'ny Apokalypsy toko faha-16, ny andininy faha-15, dia izao no ambaran'ny Tenin'Andriamanitra manao hoe, Indro avy toy ny mpangalatra, sambatra izay miambina ka miaro ny fitafiany, fandrao mandeha mitanjaka izy ka hita ny fahamenarany. Ilaintsika mandrakariva ny manomana ny fiainantsika ho amin'izany andro be voninahitra ny fiavian'i Kristy izany, mba tsy hanjo antsika tampoka ny loza izay handripaka ireo tsy mino an'Andriamanitra. Ny loza fahafito farany dia io fiavian'i Kristy io, izay ho avy hamonjy ny olona rehetra izay nanaiky niankohoka teo aminy. Apokalypsy toko faha-16 andininy 17 sy ny faha-18 manao hoe, Ary ny fahafito dia nampidina ny tao an-doviny tamin'ny rivotra, dia nisy feo mahery nivoaka tao amin'ny tempoly teo amin'ny seza fiandrianan'Andriamanitra nanao hoe, Vita. Dia nisy elatra sy feo sy kotrokorana, ary nisy horohorontany mafy izay tsy mbola nisy toy izany hatrizay nisian'ny olona teny ambonin'ny tany. Eny, tsy mbola nisy horohorontany mafy sy lehibe toy izany. Ary ny nosy rehetra nandositra, ary ny tendrombohitra tsy hita intsony. Ary nisy havandra vaventy nilatsaka avy tany an-danitra ho amin'ny olona, tokony ho lanjan'ny talenta iray avy. Ny fiavian'i Kristy dia ho loza lehibe tokoa ho an'ireo izay tsy nanaiky Azy, ho an'ireo izay nandà ny antsony, ho an'ireo tsy nanolo-tena ho mpiankohoka, ho mpanara-dia eo amin'ilay Mpahary sy Mpanavotra an'ity izao tontolo izao ity. Io no fandringanana lehibe hanjo ireo izay tsy mino an'Andriamanitra, fa ho fanavotana kosa ho an'izay manaiky ny ankohoka eo amin'ilay Mpahary ny lanitra sy ny tany. Dia mandeha nisy rangahy anankiray izay mpamboly sy mpiompy. Niverina avy any an-tsaha izy hihazo ny toeram-ponenany. Ary gaga satria levon'ny afo izany toeram-ponenany izany. Akoho anankiray no hitany efa manomboka mikainkona. Reny akoho anankiray izay mikaikon'ny afo, io sisa no tazany. Gaga izy nankaiza ny zanak'ilay reniakoho, tsisy hita na dia ny tenany may aza tsy tazana rehefa nobatainy ilay reniakoho may. Taitra izy satria tao ambanin'ny elatr'io reniakoho may io ireo zanany anankiefatra nialoka tsy nisy may tsy nisy maty na dia iray akory aza fa voaro noho izany nataon'ny reniakoho izany. Ilay reniakoho dia nanao sorona ny tenany mba hamonjena ireto zanak'akoho anankiefatra ireto. Moa ve tsy toy izany no ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika? Manoloana ny fahoriana sy ny fijaliana, manoloana ny fanafihana ataon'i Satana, ary mandritra an'io loza fito farany io, dia izao no ambaran'ny mpanao salamo, Salamo faha-91 ny andininy fahefatra. Ny volon'elany no anaronany anao, ary eo ambanin'ny elany no ialofanao, ho ampinga kely sy ho ampinga lehibe ny fahamarinany. Dia tsy hisy loza hanjo anao, na aretina hanakaiky ny lainao. Ny tanan'Andriamanitra no fiarovana azo antoka ho antsika. Raha hamely ny aretina ho an'ity izao tontolo izao ity, Andriamanitra ny fiarovana ara-batana ho antsika. Raha hitotongana ny lafiny ara-ekonomika, aoka tsy ho variana amin'ny fikaroham-bola etsy sy eroa ianao, fa Andriamanitra no mpiaro, Izy no mpitaha, Izy no mihazona mba tsy hahatomombana ny lafiny ara-toekarena eto amin'ity izao tontolo izao ity. Raha ohatra ka mandalo fitsapana mafy isika, toa tsy manana antoka intsony, toa mahazo antsika ny fahoriana sy ny fijaliana, Tadidio fa Andriamanitra no aro. Izy no toky ho antsika. Mpamonjy tsy mora azo Izy, ary eo ambanin'ny elany no hiarovany antsika tsirairay avy. Salamo faha-91, andininy faha-10. Fa Izy handidy ny anjeliny ny aminao, mba hiaro anao eny amin'izay rehetra alehanao. Te hiaro anao Andriamanitra. Te hitantana anao amin'ny tanam-pitiavana Izy. Tiany ho isan'ny mpandresy avy ao anatin'izany fahoriana lehibe izany ianao. Atolory Azy ny fiainanao ankehitriny. Mandraisa fanapahan-kevitra mba ho mpiankohoka amin'Andriamanitra, ilay Mpahary ny lanitra sy ny tany ianao. Mandraisa fanapahan-kevitra mba handray an'Andriamanitra ho Mpamonjy, ho Mpanavotra, ho Mpiaro, ho Mpifehy, ho Mpitantana ny fiainanao ianao. Androany ny fotoana mety indrindra ahafahanao mandray izany fanapahan-kevitra izany. Ary efa miandry anao ny tanam-pitiavan'Andriamanitra handray ny tananao, hiaro anao, hivimbina anao, hampandresy anao. Andriamanitra anie hitahy anao, hikasika ny fonao, handraisanao ny fanapahan-kevitra hiandany Aminy. Amen.